Salama e, salama avokoa. Anakory aby ianareo. Salama e, salama. Salama avokoa. Eh, bongobongo maso azy ny tamin'ny efatra maraina dia efa tairin'ny torimaso an'itony asa ataontsika itony an. Alefa courrier maromaro an, amin'ny zavatra tokony atao sy ny zavatra tokony ilaina rehetra amin'ny fifandraisana amin'ny fiaraha-miasa amin'ny efa miara-miasa amin'ny tena moa zany amin'ny araky ny teneniko anareo hoe mbola le dossier aty an-tanako le mamaivay andrasantsika valina aloha afahantsika mi-publier anazy sy ny karazany, tsy maintsy misy ny fiarovantsika tena par rapport an'izany rehetrarehetra izany satria tsy azo afenina fa ho henjana ary manana dimension tena vraiment international io zavatra io Satria dia tena mampiseho ny positionnement, ny choix géopolitique antsika Malagasy ao anatin'ny tetika na fihetsika tsy nampoizina dia nanaonao foana. Ka iny zany a, miandry kely tsika, mila faharetana kely a, tena Tsy maintsy ho lazaiko anareo na rehefa soratako na raha miteny moa ny confrère hoe soraty dia tsy maintsy lazaiko anareo hoe amin'ny support ary na ary no misy azy, mety tonga dia amin'ny anarako direct, Mety amina anarana confrère no manoratra azy satria fanao koa zany. Fa ny hatreto aloha zany an dia ny ny efa lasa dia efa lasa tamin'ny herinandro zany dia tamin'ny teny anglisy iray manontolo ho an'ny mpamaky Vaovao online amin'ny teny anglisy dia amin'ny teny anglisy iny efa lasa any, tsy fantatro hoe ho amin'ny anarako ve ilay izy amin'ny maha journaliste d'investigation anà sa ho mixen-drareo dia lasa ohatran'ny hoe collaboration zany na hoe reporting by Fleury Rakotomalala, ohatrohatran'izay no fanaovana azy tsinona fanaovana anazy ireny. Zaraiko aminareo zay mba hifantaranareo hoe mba tsy tokantrano mionona reo zany mba fantatrareo hoe ay mi-evoluer kay zany ny ny ity zavatra tsika ity, ah oui tena mi-evoluer ary alao aho tsy hiteny hoe support taky ny ahoana zany fa support matanjaka manana dimension internationale et de notoriété internationale, raha misy ny fanaovan-gazety anaky dimy matanjaka, dia andao atao hoe mba fahenina angamba ny ny iray dia ny iray ohatra any Londres any, ary tsy ampoizina fa zay ny fivoaran'ny raharaha, tahian'Andriamanitra foana rehefa manao soa sy manao ny tsara satria hitan'ny olona hoe a ohatran'ny miainga izy zany dia mandeha ny ino ty izy teo fanivanana angaha raha izay ny ny sélection sy ny fifaninanana dia mba ohatran'ny mba nety zay ny ilazako azy fa le dossier anankiray zany tsy maintsy fampiarahana amin'ny confrère aloha izay. Aza gaga nareo raha ohatra hoe vao misy olona mipoitra dia fantatro ny momba azy, ary eny fa na à distance ary za dia arako ny momba azy, satria Zay no mahatonga an'le hoe ankoatran'le hoe nianarana zany sy nisy fanarahana fianarana teo dia ity manao investigation ity en fait tena don. Ohatran'ny hoe nisy. Filoham-pirenena izay hozy izy hoe maso hozy izy sy sofina fa tsy vava. Dia rehefa misy olona manontany anah dia izao no navaliko hoe maninona raha izy no tonga dia anontanianareo direct fa tsy izaho, izaho tsy afaka mamaly amin'ny anarany. Fa efa aty aoriana zany efa ankeo aho tonga saina hoe fa ahoana ary raha nahatonga anah koa lasa investigateur zany nefa ny business no tena haiko. Ary lasa haiko le izy ao anatin'le intelligence économique. Tena ilaiko amle asako mihitsy le izy. Ka hay moa le rangahy ry niteny hoe maso sofina. Ny ray aman-dreny Didier Ratsiraka zany tamin'izany. Tena nitaiza aho iny olona iny. Fa iny koa no nampidi-bingo anah tamin'ity politika ity, tsy amin'ity fitiavan-tanindrazana ity satria hatramin'izay nitiavako tanindrazana izay, hitako mety salama mihitsy ny paosiko. Tena dans zany nampidirany an'izany tao anatin'ny lohako an, tena tsy afeniko anareo zany. Hatramin'ny nalalako an'izany tanindrazana izany, mifampizara dia manome olona dia manampy ny mahantra, hitako nety salama nety salama nety salama ny paosiko. Nefa taloha dia mandina tsara mihitsy ary mahafinaritra na mijery azy ara, tsy manisa mihitsy ohatran'izany fa hatramin'ny fréquenteko an'le rangahy iny an. Hum. En tout cas, paix à son âme et je le remercie beaucoup, c'est quelqu'un que j'estime beaucoup. Zany hoe j'ai pas de regret zany. Maso izy sofina. De rehefa nahita ahako zany an, alohan'ny hidirako amin'ny editorial zany an, hitenenantsika fitaritana ataontsika de zao. Rehefa nahita an'inga kapsily aho omaly, niara-nahita tsika niakatrakatra ny feony. Hita mihitsy hoe Mavesatra le atmosphère. Tsika zany tsy andeha hizesta hoe avy amintsika lanceur d'alerte io na avy amintsika hery mitambatra maromaro an. Fa ny tena marina de zao, avy amle gravité an'le tort na le faute na le hadalana ny zalahy. Araky ny teneniko anareo foana manko hoe raha misy olona saro-tahotra de zany Andry Rajoelina zany. Mafy be i Andry Rajoelina satria misy miaramila. Fa raha ohatra miatakatapoka aminy miaramila, ny beret rouge zany ohatra na ny gendarme, Satria maheno feo aho manko androany. Araky ny teneniko anareo tamin'ny omaly hoe tsy zary zalahy le izy, haiko ny manome ny ingrédients sy ny argumentaire rehetra rehetra afahanareo sy mitondra olona midina eny amin'ny dalambe, fa za tsy afaka manao an'izany satria niova ny lalàna par rapport amin'izany raha ny iraisam-pirenena fotsiny, raha mitetitetika ianao ny hoe hanongam-panjakana amin'ny lalàna iraisam-pirenena amin'izao fotoana izao dia azo atao tsara mihitsy no misambotra anao, donc izany fady tsy azonao resahana ao anatin'ny antenne anao. Azonao azonao kosa nefa ny tao no miteny hoe mila fiovana ary tena mila fiovana ny firenena malagasy. Raha mila fanampiana hoe fanampiana hevitra hoe zao nanaovana azy, zao nanaovana azy, de tsy amin'itony antenne itony fa tena resaka privé. Zay kosa aloha alao hazava zay. Ka Ny tiako atongavana dia izao, raha misy olona tena matahotra va, saro-tahotra dia Andriamatoa Andry Rajoelina. Ary atahorany mafy io vahoaka io. Aza adino fa niainan'izany atao hoe 2009 Rajoelina. Aza adino fa hoe niainan'izany hoe 2002 Rajoelina. 2002 zany anie teo Besarety Rajoelina mipetraka e. 2002 zany ny olona mbola misy ny olona mafy be zany mandeha na misy couvre feu mandeha amin'ny alina. Mbola mahasokatra caveau discrètement hoe tena misokatra io caveau io fa privé. Misy zany e. Fa i Rajoelina amin'iny le fehiny fotsifotsy hita amin'ny hita amin'ny 7 hariva andro ririnina iny, amin'ny 5 maraina amin'ny andro ririnina iny, misitrika moramora ao an-trano. Saro-tahotra. Ary ao koa no ahitana hoe eto aho dia mitodika aminao Andriamatoa Rajoelina. Ianao amin'ity kapsily général kapsilinao ity, averiko aminao ihany. Fa rehefa tena tonga ny tokoa, tonga ny tokoa, tsy kapsily mihitsy ny hiaro anao. Ny kapsily hisitrika any an-tavako ohatran'ny voalavo. Ary efa nataony izany. Efa nataony izany, meko ohatra ianao. Araky ny teneniko anao aho hoe i kapsily Anisan'ny niandraikitra ny renseignements généraux tao amin'ny palais teny Mahazoarivo tamin'ny andron'i Tantely Andrianarivo, paix à son âme. Niandraikitra ny renseignements généraux an. Zavatra tena hoe stratégique zany. Afaka mi-s'interposer ny tompon'andraikitry ny renseignements généraux na firy na firy izy miantso ny patron-ny. Eny fa na amin'ny 2 maraina ara hoe tena urgent, tsy maintsy mihaona amin'ny PM zao dia izao. Priorité zany noho ny dircab ary. Fa rehefa raikitra ny rombo. Aza adinonareo fa rehefa niditra tao a tao Mazoarivo ny tafika mpanao hazalambo nalefan'i Marc Ravalomanana dia nisy capitaine nitifirina tamin'ny lohany tao. Fantatr'i Richard Kapsily tsara zany. Nisy capitaine nitifirina tamin'ny lohany tao vao azo ny palais. Richard Kapsily tsy tao fa tsy hita ny nalehan'i Kapsily. Tsy hita! Tokony ho fantatrao zany Andriamatoa Andry Rajoelina. Tsy hita Kapsily. Tsy hita tao anatin'ny paysage mihitsy Kapsily. Porofo. Samy nahita daholo ny retraretra fa tena tanimbary ny voasambotra. Tsy mbola nisy teto ambonin'ny tany zany. Tena tanimbary ny voasambotra. Voasambotry ny vahoaka. Sambo-belona ny premier ministre. I Andry Rajoelina ara tamin'izy tamin'ny 2009 teny an-tanimbary no nitsoaka fa tsy voasambotra. Nandingandingana an'iny tanimbary ambadiky Ambatobe iny izy niala amin'ny miaramila an-dRavalo. Tsisy capitaine, tsisy renseignements généraux. Zay no mahatonga anah miteny anao Andry Rajoelina e. Tsy redevable amin'ireo olona ireo mihitsy ianao. Matoa ianao tonga teo ary mbola eo dia noho ny mokondohanao. Tsy hita kapsily. Anjaran'ny kapsily nefa no manome renseignement. Meko ohatra anankiray nareo. Tamin'ny 2009. Iny feno, feno, feno. Minisitry ny polisy iny, naharitraritra elaela iny. Niandraikitra ny renseignements généraux teny Iavoloha iny. Izy moa fantatry ny tena. Ary araka ity maka renseignement, maka renseignement lesy. Ao anatin'ireny mouvement 2009 ireny i Feno any anaty olona miaraka amin'ny olona. Ohatran'ny hoe mitolona izy, tsisy malala, kanefa io polisy hautement gradé ary tsara toerana amin'ny maha haut fonctionnaire azy miandraikitra ny renseignements généraux. Fa i Kapitsily. Any ka rehefa nalefa amizay Ravalomanana hoe dégagez vous, ato ny lalanao, ty ny corridor, ty ny zao, tafatsoaka, tafatsoaka soamatsara Marc Ravalomanana. Satria niasa ny renseignements généraux, niasa koa ny négociateur. Fa Kiampitsily navelan'ny nihahaka teo ny premier ministre. Ny tenany narovany. Capitaine izy amin'io. Izy miandraikitra ny renseignements généraux. Il s'est même pas daigné à requérir des informations, des renseignements hoe efa miandry ery am-pitatambary ery ny olona, efa misy olona andeha hanafika an'i Tantely, dia eto no mety hitsoaka Tantely, dia eto no andrasan'ny olona. Dia tokony hoe, Monsieur le Premier ministre, tokony tsy hipetraka ao amin'io trano io intsony ianao, fa mialà ao amin'ny telo maraina dia tonga dia mifindrà trano, fa ho avy eo ry zalahy hanafika, dia ery an-tanimbary ianao no samborin'ny olona. Fa tsy hitokampitsily. Tiako tenenina aminao zany Andriamatoa Andry Rajoelina, vous êtes, vous êtes entouré par des peureux, en commençant par vous-même. Ary le fihetsika mitserotserona le tonga de mampiaka-peo omaly iny, reny ny atao hoe fihetsiky ny olona saro-tahotra. Rehefa ny olona ny feo zay no ampiakarina, saro-tahotra izy zay. Taty rehefa voatefiky ty tapoka eo amin'ny vavany eo tonga de manginina mikombona ary tonga de ohatran'ireny akoho lafa-taky ireny izy miala eo. Fa zao izy aloha zany mbola misy hoe ny gendarme misy an'izao de miseho mafy be ohatran'ireny. Asa raha hitanareo ny sary. Ary manomboka manary safo an'Ingarivo izy. Efa kely sisa tsy ary amin'ny fitombenan'Ingarivo Rakotovao ary ny tanany. Efa ah, efa raraikitra ity za tsy anona. Sary tsy fahitanao hatramin'izay. Fa nitinitika izy sy Rivo Rakotovao. Rivo Rakotovao koa c'est un bon joueur ko. Il joue bien le film, hein, puisque tu le veux. Donc zany averiko aminao Andriamatoa Andry Rajoelina, asoro aho io. Asory. Raha tianao hoe anisan'ny hoe mbola mbola hilamina ihany koa le firenena dia asory reny olona mandoto rano reny. Sady en plus ianao milaza fa tsy akorahany akory ianao amin'le resaka Boeing 777, ny olona tena nanao azy eo akaikin'i Lery efa nanomboka tamin'ny 2019. Aty aoriana zao aho maheno hoe ary ireo olona ireo nanao vary koa. Ahoana ny haha-possible an'izany hoe, bon, za aloha zany mbola tsy hiditra amle hoe le dossier, ny, tsy hoe dossier fa ny, ny zavatra aty amiko de afaha, afahana miteny fa tsy possible ianao hoe tsy au courant na hoe tsy possible koa ianao hoe tsy ianao no nanome ny instruction hoe tairo alefaso io. Satria zavatra stratégique be ary manomba zavatra maro même aux yeux de zao tontolo zao ny option ndraisinao. Ary za mino fa tsy fantatrao akory ny portée an'io hoe hoe manao an'ity tsika de inona ny dikan'io. Fa rehefa avoakako le izy ka mahazo autorisation de eo anao vao tonga saina hoe eo anao vao tonga saina hoe grave be kay zany. Fa za miteny anao fa tena grave. Asory, asory. Asory deny zao. Sady le olona anie efa mieritreritra ny place-nao. Mieritreritra ny place-nao le olona. Da hoy iny zao ny anankiray iny de rehefa zanaky ny faritra ve de moramora manala azy. Alefaso ny destitution. Fa tsy ianao akory manao limogeage, alefaso ny destitution, baikoinao fotsiny ireo ekipanao ireo. De miteny indray aho hoe iny indray fa rehefa alefa ny destitution de Sylvain Rabetsaroana indray apetraka eo. Vao mainka koa midona amin'ny rindrina. Ny voaremarque zany ao anatin'ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao de manomboka miakatra ny feo. De hoy aho hoe, njay ve le feo? Zany hoe na ato amin'ny andaniny, sao gaga nareo fa testeur-na diabeta ity. Fa tsy grave akory ny ahy. Zao teneniko anareo, na tsy amin'ny andaniny, amin'ny fanentanana, taty amin'ny vahoaka zany, na any amin'ny fiarovana an'le filoham-pirenena, izay efa manomboka vitsy ny olona samy mijoro, sy maha samy miseho tava, satria tsy te ho tratra farany eo. Satria ohatry ny efa akaiky dia akaiky le zavatra. Ohatran'ny hoe il suffit d'un rien de vita. Ary croyez moi ça va être comme ça. Tsy zavatra nieritreretinao ny poids an'io de lasa. Tsy ny amerikanina mihitsy ny andeha hitazona an-dRajoelina. Aza manofy ianao. Tsy ny Union Européenne mihitsy ny andeha hitazona an-dRajoelina. Ny frantsay efa nahita olona. Fa tokony ho fantatry Rajoelina zany. Ary fanta omeko an'lah mihitsy, il efa nahita olona ny frantsay. Mety tsy niteny amin'lah izy. Mety hanao démenti koa izy. Tsy olana zany. Fa za miteny an'lah fa nahita olona izy. Ary valable. Tsy totakely. L'erreur est l'humaine. Loza koa ianao ry Fenoarisoa a. Loza. Na coupe pleine hozy izy ry Naivo kely ato. Dia miakatrakatra ny feo. Dia io zany no hitako hoe hmm, il suffit d'un rien ty dia ça va péter. Ndao ny henotsika e. Heno fotsiny nareo, anareo amin'ny youtube mety tsy maheno an. Raha tsara ny hevitrao a, tonga de vahoaka lany enao de miongana le fitondrana fanjakana. Zany rangahy ty e. Ino zany tsy maharesy lahatra an'ilay vahoaka. Tsy mandresy lahatra ny hevitrao ao. Tsy hoe tsy mandresy lahatra. Io bascule tonga, io bascule vahoaka tsy vahoaka tsy mitsiperana. Efa niakatra izy fa nambanana basy. Ea, gina. Nambanana basy izy. Vahoaka votom-pinoana zany tsy matahotra basy e. Maty io Tsy matahotra basy vahoaka votom-pinoana. Mbola ho avy aminao zany e. Mbola ho avy aminao zany e. Tsora zany. Mbola ho avy aminao zany. Tsora zany. Mbola ho avy aminao zany. Tsora. Moramora ihany. Moramora ihany alao etsika mpanaja. Enao nge ny olona zany tsy miaramila io e. Général Rasolofo. Manana ny telominao. Ianao niaka-pefo. Zoky zany zany ianao voalohany a. Amin'ny voalohany zoky zany zany ianao. Rasolofo. Zoky zany zany ianao. Fa aza telominao a. Raso Andriamatoa Tsotra zany. Tsy manana zo anao ity anao. Za tsy miaramila anao. Andriamatoa Ratsiatsoanjaka. Tsy miaramila anao koa anie miaramila anao. Tsy miaramila anao. Za ange ny teny tsotra. Za ny teny anao zoky zany zany ianao. Za ny teny tsotra e. Vetivety tompoko. Vetivety zoky zany zany ianao. Za tsy nampiasa Zoky zany zany ianao. Vetivety tompoko raha sitrakareo mirahalahy. Vetivety tompoko raha sitrakanareo mirahalahy. Tsy hay zany ny dikan'le iny andirana hoe zoky sa zandry ianao, zoky sa zandry ianao. Iverenantsika moa momba ny l'hymen rehefa l'hymen rehefa avy eo an, fa tsara koa ny mihaino an'ity zany hoe aty amin'ny ankilany koa zany efa manomboka mafanafana koa ny lanonana, de henointsika koa zany ity anona koa hoe aiza ho aiza ny fandehany. Fo mangoraka ve eto Madagasikara? Azo nampiasaina. Mbola misy fo mangoraka ve eto Madagasikara? Mbola misy fo mangoraka ve eto Madagasikara? Fa isika ireto anie mpanao kolikoly ry havana e. Isika ireto no mpampijaly olona any amin'ny tribonaly any. Isika ireto no mpangalatra any amin'ny fiarahamonina misy antsika any. Isika ireto no ratsy fanahy izay mampitomany an'i Jesosy. Mbola misy tanana ve any? Mbola misy tongotra ve any? Mbola misy maso ve any? Mbola misy fo ve any? Azon'i Jesosy ampiasaina ho an'i Madagasikara. Tsy Jesosy no matory havana. Tsy Jesosy no maty. Fa ny fiangonana no matory. Ny zanaky ny fifohazana matory. Jesosy no matory havana. Tsy Jesosy no matory havana. Tsy Jesosy no maty. Fa ny fiangonana no matory. Ny zanaky ny fifohazana matory. Ka ataon'i Jesosy hoe mitsangàna ry fiangonana ô. Mitsangàna. Atsangano ny tananao ry fiangonana. Miasà! Aiza le fitiavako izay nomeko anao? Aiza le fitiavako izay nomeko anao? Izay feo izay dia avy amin'ny feo tany Ankaramalaza tamin'ny Fiangonana Loterana Malagasy. Alefako amintsika ato amin'ny YouTube ilay izy mba ahafahanareo mihaino azy rehefa avy eo tranquillement. Fa averiko eo amin'ilay hoe matory ny fiangonana. Ndao ary. Azo Jesosy ampiasaina ho an'i Madagasikara. Tsy Jesosy no matory havana. Tsy Jesosy no maty. Fa ny fiangonana no matory. Ny zanaky ny fifohazana matory. Ka ataon'i Jesosy hoe mitsangàna ry fiangonana ô. Mitsangàna. Atsangano ny tananao ry fiangonana. Miasà. Aiza le fitiavako izay nomeko anao? Aiza le fitiavako izay nomeko anao? Ve any? Azo Jesosy ampiasaina ho an'i Madagasikara. Tsy ve any? Mbola misy maso ve any? Mbola misy fo ve any? Azo Jesosy ampiasaina ho an'i Madagasikara. Tsy Jesosy no matory havana. Tsy Jesosy no maty. Fa ny fiangonana no matory. Ny zanaky ny fifohazana matory. Ka ataon'i Jesosy hoe mitsangàna ry fiangonana ô. Mitsangàna. Atsangano ny tananao ry fiangonana. Miasà. Aiza le fitiavako izay nomeko anao? Aiza le fitiavako izay nomeko anao? Zay. Ianao zany tsy afaky ny hitsangana raha tsy misy ny fitiavana nomen'i Jesosy anao aloha voalohany. Ny fatahorana tsy mafy noho ny fitiavana. Tena teneniko anareo zany. Rehefa tena tianao le zavatra, tena tsisy mafy tsy laitry ny zoto. Zao an. Tratrevatreva ny alumène teo an. Dia ampahafantariko antsika hoe iza izany rangahy zany. Zao an. Izy aloha dia le mihirahira iny. Tendritendry iny izy. Bon, tsy mampaninona fa ndray andro zay za zany blague blague anazy. Elah ve lesa mba gendarme ty lamba. Gendarme zany le ty oa tokony mba ohatran'izao ohatran'izao ohatran'izao. Elah ve lesa mpihira. Johnny ny copiable lany. Elah tsy manana tsy manana originalité oa elah. Tezitra tamiko izy tamizay. De elah ve lasa général, elah ve lasa miaramila, elah ve lasa gendarme. De manao varotra whisky en noir. Ka tsy ampy letsy ny karama, zao lesy anona, zao zao zao. Ahoana moa ny filazana izany amin'ny teny gasy hoe varotra whisky amin'ny fomba tsy officiel zany fa passez-moi l'expression fa adinoko ilay izy amin'ny teny gasy. Zay zany nga lumen ankoatran'izay. Fa nga lumen dia piloka gaigilahy. Piloka gaigilahy. Ary any amin'ny casino ny ahitana azy ny hariva. Any amin'ny casino. Mbola tsy dia maninona izany ozy nareo itovizana amin'ny rehetra rehetra. Vary maizina. Merci Andry Rajovelona. Manao vary maizina na whisky izy. Ka taloha zany rehefa ohatra hoe misy rotaka na ohatra zany misy rombo ka mitady whisky de antsoiny lumen. Lumen! Misy whisky ve am lahy? Misy ao e, ze ilain'ny lahy. Mais mividy. Ka izao, casinos zany mbola hoe maromaro ny olona ohatran'izany fa eny fa na hoe bon, ianao anie raha ohatra hoe Gendarme mihaja zany, manana kintana, mba misy fitondratena zany minimum, misy éthique sy profil tsy maintsy hajainao. Fa tsy fantatry l'humaine, ka aiza ve ko. Kapsily ny namany. Ary l'humaine dia anisan'ireto le olona mpisolelaka any amin'ny ray aman-dreniny Andriamatoa Andry Rajoelina. Ho avoakako eo ny sary rehefa avy eo. Mpisolelaka izy. Mpisolelaka amin'ny Ramatoa be. Ramatoa be moa zany zao fa tsy tsy manao raha mihitsy fa lasa izy indray ny Jesosy. Lasa izy indray Jesosy. Ka ny ny antony ilazana an'izany aloha zany de zao e. Nisy ranabavy zay tena nifamaly tamiko an, ary tena niady tamiko. Satria hoy za hoe zaho an Rehefa hiresaka politika izany aho ka hananatra olona amin'ny politika, dia mba hanarahan'ny olona ny hevitry ny hevitr'isika, ny hevitrareo. Maromaro zany eo zany an. Dia ajanony ny ditra. Ny tany aloha tany Tsy maintsy ho fantatry ny olona ihany. Fa tsisy ohatran'ny hoe niova le olona. Tsisy tsony ny fijangajangana. Ka aoka hoa itony sehatra iarahantsika itony mba ho lavitra an'izany fijangajangana izany sy fanaovana zavatra tsy mendrika izany. Tena nazahoako fahatezerana io satria misy amin'olona zany na vavy na lahy matsiro amin-drareo ary mbola matsiro io kosa aloha lainga lainga mandainga raha miteny hoe tamin'ny fahatanorako aho tena hoe tena tsy naka tsirony Tena anisan'ny tena naka tsirony ary tsirony be nihoatra noho ny tokony izy ary. Tamin'izany atao hoe fijangajangana izany ny tena. Mandainga raha miteny hoe tsy matsiro io. Fa rehefa hoe eto ny stop dia stop. Io moa zany mbola misy hoe ny fahendrena avy amin'Andriamanitra. Za tsy miteny hoe hendry an, fa au moins aloha zay tsy nataoko intsony. Amza zay angambany efa ho presque deux mois zay tsy nanao PMU. Amin'ny tongotro koa moa marary. Ohatran'ny toa tsy maninona akory aho raha tsy manao PMU ko. Fa ny tiako tiako tenenina zany de zao hoe rehefa miakatra amin'ireny plateau reny zany quand on parle de choses politiques Di chose politique zany de ohatran'ny hoe tena manao morale be enao zany de ohatran'ny hoe enao zany no tena hendry be amin'ny tanàna, enao modely be. Nefa enao ato ambadika kay fatin'alika. De lasa le noblesse-n'le zavatra atao zany hoe la en fait la politique anie c'est un domaine noble e. La politique avant tout c'est pour aider les autres, aller vers les autres pour servir, pas pour se servir, pour aider. Zay ny politique zay. Fa ny an-dralahy pour qu'après il puisse se servir et s'enrichir. Mankeny amin'ny plateau ankolo izy mercenaire be fotsiny. Satria izy mety tsaratsara hanina any ambadika any. Amin'ny rabofy sy rabainina ary ambadika ary. Teo raha vao misy anniversaire dia efa io l'humaine invité any amin'ny rabofy sy rabainina. Io ao sariny ao avoakako aminareo. Cela fait de tout de, de quelqu'un mbola normal. Fa izao. Raha nahita nareo an, angambany à peu près trois mois zay, trois mois et demi, nisy olona mpanakalo devise, nisy namono teo Analakely. Tena akaiky ahy izy iny. Ary tena nalahelo mihitsy aho. Ingahy Ledada. Tafihan-draharaha Ledada. Nefa zany Ledada zany le olona hoe anisan'ny olona tsotra, ma tena maro ny olona mahafantatra an'izany hoe boy, boy tsotra izy. Be dia be zany ny doute mandeha miainga ao ambadika ao an. Tsy idirako le doute. Fa ny zavatra vakiko batsilana androany satria rehefa naheno ny fitarainana ny fianakaviana de hoy za hoe amin'ny fotoana ahoana ary ny itenenako an'izany. Io le ry fa izy mihitsy no niakatra eny ambony plateau ho grillena. De zao teneniko. Limen avereno amin'ny zanak'i le dada ny lovany. Tsy elah no mandova ny zanak'i le ny fananan'i le dada na ny vadiny lahy fa ny zanany. Averiko. Lumen avereno amin'ny zanak'i le dada ary omeo an'ny zanak'i le dada ny lovany. Fa tsy elah na ny vadiny lahy no mandova an'i le dada. Averiko. Avereno amin'ny zanak'i le dada ary omeo an'ny zanak'i le dada ny lovany. Ny tomobiliny ohatra. Mbola misy ny renin'ny vadin'i le dada taloha na dia na nisaraka ary zareo. Avereno ny tomobilin'olona. Fa ahoana fotsiny ny zanak'olona tsy mahazo ininona. Fa nga ialahy ny rainy? Satria ialahy ve zany kintana telo, kintana roa de tonga de bahanan'lah, spoilen'lah fotsiny fananan'olona. Mazava angamba zay. Tsisy zavatra tika atao ao Madagasikara ka tsy fantatry ny olona. Tonatonana ery ambony plateau ery elah manome lesona an'le malagasy nefa ny zavatra ataon'lah ara inona? Sady poloky elah no mpanao vary vary maizina elah no mpisolelaka elah ny lovan'olona ahodin'lah. Raha ilain'lah ny pré- raha ilain'ny vahoaka ny précision, ho préciser-ko Rahariva hoe reto aby. Fa ahoana fotsiny ny zanak'olona tonga de tsy mandova fa alain'lah ny lovan'olona. Na nisaraka ary zareo mbola renin-janany iny le ty e. Mbola renin-janany iny na na nisaraka ary zareo. Ny zanany dia any amin-dreniny izy, any amin-dreniny izy mipetraka, anazy zany ny fananana. Vao voalohany fotsiny zay an. Izy angaha moa hamerina an'izay olona, reny anie olona efa maty, efa inona ny filaza azy, maty, non non le terme reto fa tsy eka, maty, maty saina sa maty, maty fanahy sa inona filaza azy? Vous me donnez s'il vous plaît? Maty. Eny e, bon miala tsiny aho fa tsy haiko intsony, le miteny vazaha matetika ty koa ne, tsy tsy hoe mananina, tsy hoe mizesta tompoko fa tena ialako tsiny an, fa za koa ne efa tany amin'ny taona firy vao tena niteny gasy de mivoa koa ao anatin'le izy, maty, efa maty fanahy reny bandy reny, efa olona maty fanahy, maty eritreritra, merci Naivo kely e, mba averimbereno, maty, olona maty eritreritra. Sans état d'âme, sans vergogne. Maty angatra indray hozy izy vavy gasy. Anao ranabavy, anao mahita raha anao, maty angatra ndraiky hozy anao. Eny latsara ely imeny. Fa nga lany tompony, elagna ny tompony fananan'le dada no elany mandova azy na vadiny lahy. Marina fa nabavy ny vadiny lahy. Niteraka an'ity izy omeo azy ny fananany. Zay ny amin'iny an. Rehefa zavatra tenenitsika eto de zay fa ohatran'ny zavatra any recouper zany. Tsy azon'ny lahy elany zany. Elany mandeha mitserotrerona ko elany no iza ty nefa rehefa tena raikitra ny tontondra. Aza adino fa elany e manana manana kilema e. Zay mahatonga an'io zavatra io hoe l'hymen et ses gros sabots. Fa raha atao imagé le izy dia l'hymen et ses torts. Fa tsisy mikitika ny kileman'lah. Fa elah raha tena raikitra ny tontolo ka elah afaka. Elah miseho mitserotserin'olona. Elah ve raha tena meny ratsitson ataony ratsitson tonga dia ary ambany latabatra angamba ny tena alina ny rafony. Ahoana? Anao misy olona miteny io zany zao ny anabaviny namono azy. Da aloha tsy fantatro zany fa misy miteny manomboka mivoaka ny dossier an'lah. Tena ny karaman'lah nefa ohatr'inona nefa elah isan'andro any amin'ny casino. Bon, veloma mahafinaritra tompoko a. Misaotra betsaka ho antsika le mametraka kely a isaky ny tsy hoe isaky ny fa ny amin'ity fa an'ity raha tsy diso ohatra misy an'izay hoe abonnement zay de manao abonnement le olona ohatrohatran'izay a. Fantafantako fa dans tous les cas tena misy aminareo zany a, misy olona zay nandefa paypal a. Avy any Maurice tena tsy fantatro ireo olona ireo hoe mba tsara antsoinareo fa tsy fantatro hoe ahoana ny fanaovana an'io PayPal io an. Za tsy manana compte PayPal fa mba iangaviako mba antsoina an. Monsieur Maurice dia tsy tohizako mba tsy ho précis satria tsy ohatra ataon'ny olona représailles fa nandefa ianao an dia nataonao PayPal Fa mba antsoinao aho raha tsy madiso an! Na alefanao message messenger dia alefako aminao ny numéro fa tsy kopy aho amle paypal tompoko sao dia very fotsiny ny volanao na ny volantsika amizay. Misaotra be dia be ho antsika rehetra rehetra ny mpanampy sy izay mbola hanampy ihany koa satria ohatran'ny coïncidence tonga ny facture ny avocat Tsy maintsy hanao inona moa filazana izany zany le levée de fonds ihany angamba tsika satria lavitry ny afo ny fo dia hanao appel de fonds tsika hitantsika eo ny résultat-ny avy eo. Sambo tahin'Andriamanitra tsika mianakavy. Misaotra betsaka ho anareo nanoratra ary misaotra mankasitraka mankatelina amin'ny zavatra rehetra. Veloma tompoko mandra-peo. Rahariva ny fotoana. Rahariva tsika dia hiresaka ny le hoe iza no nitarika ny ireo gendarme ary iza no mibaiko ireo gendarme tamin'ny famonoana an-dry Roberto Carlos. Ho avoakantsika eto, mitady mafy ny sarin'io gendarme io tsika, fa raha azontsika ny sariny dia avoakantsika, tsy mifezaka amin'izany tsika. Ndao ary. Veloma tompoko.